ray vavaka isika rehetra tompoka. Andriamanitra tomponay ny an-danitra misaotra midery mankalaza manome voninahitra anao zahay fa tsara ianao ny famondramponao maharitra mandrakizay. Misaotra Jesosy mampianatra anay hiaina ny fiainam-bavaka ary ahitia amin'ny fonahikany olotra ny tsara indrindra ho an'ny namanay. Misaotra fanay masina mbola mampianatra anay mandrakariva hitodika amin'ny Jesosy ilay maty ny solanay ary manome anay fo vaovao fo ahay hitahiry ny teninao ho lapanao fanay masina anjakanao Kristy Jesosy. Misaotra Tompo. Amen. Tena Andriamanitra voalahatra ho anjarasika amin'izao alahady fahenina manaraka ny pasika zao dia ny Luka 1:12 ny 15 ka hatramin'ny 17. Luka 1:12 ny 15 ka hatramin'ny 17 dia mara-mitsangana isika mamaky izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary hoy Jesosy taminy: iza moa aminareo no manana sakaiza zay ankeo aminy mamantonalina ka nao aminy hoe ry sakaiza ampisambory mofo 3 aho fa ny sakaizako nandeha tamin'ny nalehany dia tonga atsy amiko ka tsy misy izay afahako azy. Ary le antrano kosa hamaly ka hanao hoe aza manahiranahy fa efa mihidy ny varavarana izao ary ny zanako mandry eto am-pandriana eto amiko tsy afaka mifoa hanome anao aho. Hoy zaho aminareo na dia tsy hiainga hanome azy noho ny fisakazana azy izy dia foa ihany izy noho ny fitaraina ny fatratra ka hanome azy zay ilainy. Ary hoy zaho aminareo mangatady omena ianareo, mitadiava dia ahita ianareo, dondony dia ho voana ianareo, fa izay rehetra mandondona no voana. Fa iza moa aminareo zay iray raha angatahany zanany mofo no hanome azy vato, ary raha angatahany asan-drano no hanome azy menarana ho solony asan-drano, ary raha angatahany atody no hanome azy mainka. Ko raha ianareo na dia rasy aza mahalala hanome zava-tsoa ho any zanakareo, tsy maika va ny ray izay any an-danitra no hanome anareo ny fanahy masina ho an'izay mangataka aminy. Ray masipeo manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny 17 no versika ho fony izao tenin'Andriamanitra izao izay ilazany Jesosy hoe koa raha ianareo aza na dia rasy mahalala hanome zava-tsoa ho any zanakareo, tsy maika va ny ray zay any an-danitra no hanome ny fanahy masina ho an'izay mangataka aminy. Fanomezana goavana ambony tahaka an'izao na toko fahatelo ny 15 ity lioka toko fa 1:12 ny 17 ity fa ny ray manolotra ny fanahy masina. Ny jaona toko fahatelo ny 15 dia ny ray manolotra ny Jesosy. Ny tsara indrindra ao an-danitra nomeny ray dia ny zanaka izany, fa eto ny tsara indrindra ao an-danitra nomeny dia ny fanahiny izany. Sarobidy izany fanahin'Andriamanitra izany. Zavatra telo no mifanandrify amin'ity texte ity izay ho resarisika amin'ny asan'ity fanahy ity, ka tsy maintsy angatahany mino azy. Tsy tokony angatahana fa tsy maintsy angatahany mino ny fanahy masina. Ny Romanina toko 9 no voalohany amin'izany. Ka hoy Paoly amin'ny Romanina toko 9:4 zay tariny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Zay tsy tariny fanahin'Andriamanitra tsy zanak'Andriamanitra na zanaky ny devoly na zanaky izao tontolo izao. Ary eo ny tsy mahatokony
hangatahana ny fanahy masina fa tsy maintsy hangatahana raha teo zanak'Andriamanitra, raha teo mino, raha te handovana lanitra dia tsy maintsy mangataka izany fanan'Andriamanitra izany izy. dia toy izany Paoly amin'ny Romana 4 io ihany fa raha ny fanahy ilay nanangana ny Kristy amin'ny maty mitoetra ao anatinareo dia izany fanahy izany no anangana ny tenanareo rehefa mety maty. Fanahy ny fananganana amin'ny maty no tsy maintsy sangatahana amin'ny ray mba hitsangana amin'ny maty. Ny olona tempolo ny fanahy masina dia mitsangana amin'ny maty izy. Raha te handova lanitra na te hiaina zany fiainana marak'izay zany dia eny eto an-tany dia tsy maintsy mangataka izany izy. Ivelan'ny fanahy masina tsy misy fibebahana. Voalaza ny filazantsara teo fa raha tonga ny mpananatra dia izy no ampiaiky izy zao tontolo zao ny fahotana ho izy ny filazantsara ary sy zany ihany fa ny finoana velona dia avy amin'izany fanahin'Andriamanitra zany. Ka noho izany dia tsy maintsy mangataka izany ny tehanana ilay fiainana mandrakizay. Ary rehefa manana azy ianao dia misy natao hivokatsy ny fanahy araka ny Galatiana 5:2 sy ny manaraka ao anatin'izany ilay fitiavana. Ao anatin'izany ilay fitiavana. Eto dia fitiavana hanome namana ny ampianarin'i Jesosy. Misy namana mba mandondona amin'ny alina mba vonjeo re sahirana tsy manana. Dia hoy izy ilay ao an-trano satria mihidiny ny tranony matory miaraka amin'ny zanako aza fanabataba. Dia hoy Jesosy na dia tsy hanome azy ianao mba mifoha aza ihany zay marina tiako tokoa ny hanome ianao. Raha hazavaina fohy ny tiany Jesosy lazaina raha hazavaintsika amin'ny fomba azahoantsika azy fa saingy tsy misy re raha nisy tamiko dia mba nomeko ianao. Tena teny mpahendrena feny fitiavana. Fa ny hoe aza manabataba fa efa matory ny zanako zao, aza famoamoa amin'ity alina ity. Ilay fitiavana no ampianarin'i Jesosy amin'izany. Ny fanolorana eo ihany, ny fanomezana eo ihany, vokatsy ny fitiavana ihany zany. Fa ilay tena fitiavan'Andriamanitra velona avy amin'ny fanahin'Andriamanitra araka ny Galatiana 5:2 teo dia nazaka hoe vokatry ny fanahy dia fitiavana. Ilay fitiavana namana. Mahafinaritra ny tenin'i Jesosy amin'ny Jaona 5:10 izay ahisika tsara ny 4:30 5:30 hoe tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo. Zany nafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Ahoana moa ny fomba ny tiavan'i Jesosy antsika? Ny tiavan'i Jesosy antsika dia ny nanolorany ny aina hatramin'ny fahafatesana raha mbola misy azy. Ny tiavana ny namana, ny tiavana ny mpanoto hoy Jesosy dia atolotra hatramin'ny aiko. Fa eto toromaso no tsy atakalony, tsy atakalony toromasony ny fitiavan'ny namany. Sarobidy lavitra ny toromasony sy ny zanany no ilay fitiavana. Fantatra fa olona tsy anjakany fanahin'Andriamanitra io lehilahy na io vehivavy izay miteny tahaka izany tsy ty lehilahy ity ihany no raisitsika fa ny olona na lehilahy na vehivavy tsy anjakany fitiavana marina tsy mahasara velatsy dia olona tsy tareny fanahin'Andriamanitra zany. Ary zany no sarobidy voalohany eto. Azo antoka fetsika dia naterak'Andriamanitra ka mahay mitia isika. Noho izany dia mampianatra vavaka amin'izay Jesosy mampianatra ny angataka. Io moa ny tena votoatina vavaka tariny fanan'Andriamanitra. Io no lohateny tsara omena ity tenin'Andriamanitra anjaratsika. Vavaka tariny fanahin'Andriamanitra na fanomezam-pitiavana tariny fanan'Andriamanitra. Zany no zava-dehibe amin'ny tapany faharoa amin'izao tenin'Andriamanitra anjaratsika zao. Jesosy mampianatra ny mpianatra hangataka. Mangataha dia homena ianareo. Dodony dia
hovana ianao inona ny dikan'izay ny dikany dia ny hoe efa nomen'andriamanitra maimaim-pona ianao dia tokony izara maimaim-pona avy amin'andriamanitra ange ny anananao rehetra e an Jehova ny tany sy zay rehetra eo aminy ny afantarana ny olona babon'ny fitiavana dia ny mizara izy mizara an' Jesosy aloha voalohany ary mizara izay mety ananany sy hamonjen'ny hafa koa fa ny olona tsy mba manolotra tsy mba fitiavana agape zany fa ny agape dia tsy misy manana fitiavana lehibe no zao dia ny manolotra ny ainy dia Kristy Jesosy hoy ny Jaona 2:3 manolotra ny tsara indrindra ny olona zay tariny fanan'Andriamanitra vavaka tariny fanan'Andriamanitra sy tiavana tariny fanan'Andriamanitra mampianatra vavaka Jesosy eto izay le hataka eto inona no atao hoe vavaka inona no atao hoe vavaka marina inona no atao hoe vavaka diso inona no atao hoe vavaka mivaly inona no atao vavaka tsy mivaly satria tsy azo raisina ambolony hoe magata dia omena dodony dia ovana izany tsy midika hoe zay rehetra angatahinao amin'Andriamanitra dia ho azonao avokoa tsia mivaliny andeha ho faritatsika alohan'ny vavaka inona ny vavaka amin'izao andro ihany atsika zao dia réseau ny vavaka tahaka ny réseau ny telefôna ifandraisanao fitapaka amin'Andriamanitra raha vao tapaka ny réseau dia andramo miasy moa allo misy amaly anao ve tsisy amaly anao na ho adiny zato azy ianao ianso eo ka tapaka ny réseau na mode avion na tsy misy réseau vavaka dia ilay réseau ifandraisanao amin'Andriamanitra amin'ny finoana vavaka amin'ny finoana dia toy ny réseau ka ren'Andriamanitra vao miantso ianao dia tsisy messagerie vocale amin'Andriamanitra ka ampiandry anao ny sofiny Jehova tsy lali-dalovana fa mahare tsara izy io ny famaritana voalohany ny famaritana faharoa dia sy fandraisana amin'Andriamanitra ny vavaka amin'ny teny frantsay relation intime amin'Andriamanitra misy fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra ny hiratsika no mamaritra azy akaikikaiky kokoa aoka ny foky sy ny fonao Jesosy hiara-manina hiara-mitempo tena iray ary aoka ny saiko sy ny sainao haninona firay safidy mandraksa tsy mora ny hananana ny safidiny Kristy fa ny safidiny nofony matetika rehefa mangataka famaritana fahatelo ny vavaka dia hataka sotro zao io no mahazo amin'ny tanany maro mahita am-bavaka e hangataka izay ary rehefa mangataka inona no angatahana voalohany ny banga amin'ny fiainana aloha amin'izao fiainana izao vola mety problème fahasalamana mety olana amin'ny fianakaviana mety tsy fisiana tsy diso zany tena azo atao sara zany fa Jesosy mampianatra vavaka ny vavaka ampianarin'i Jesosy dia tsotra fehezantena anankiroa ihany ny vavaka tian'i Jesosy ataonao ka tsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia hanampy anao ny zavatra rehetra zany hoe rehefa azonao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia azonao ny zavatra rehetra iza ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana Jesosy zany rehefa mahazo an'i Jesosy ianao azonao ny tany sy ny lanitra
fa inona no ataosika rehefa mivavaka vao mikipy maso jesosy o hitanao any vadiko iny jesosy o tsisy any vola jesosy o marary ane za ty tsy diso zany fa eto de mivantana tsara précis tsara ny teny jesosy hoe andriamanitra ray tsy anomeny fanany ho an'izay mangataka aminy io no angatana voalohany fanainy Kristy satria no mitarika ny vavaka ho vavaka marina araka ny sitrapon'andriamanitra amin'ny finoana vavaka marina araka ny sitrapon'andriamanitra amin'ny finoana fa raha ivelan'izay dia izay ilainy nofo aloha rehefa tsy azoko ny ilaiko ny nofo amio a dia ho iny devoly aisa jesosinao fa ohatrany sy mivary ange mivavaka ao e mehezany fotsiny ianao da misy zany jesosinao zany io izy miteny aminao zay mangatady omena zao anao mangataka zéro valiny tsy visy ny kristianina mihemitra rehefa tsy mahazo ny zavatry ny tany dia hoe paoly mampianatra ny olona toy zany raha am'izao fiainana zao no antanasika ny Kristy dia mahantra indrindra ny olona raha am'izao fiainana zao ihany zany hoe tsy misy afa-tsy ny ilainao amin'ny sakafo sy ny kibo sy ny problème amin'ny tany no angatana amin'i Jesosy dia mitovy amin'izay trisa ihany zany mahantra indrindra noho ny olona rehetra fa saingy ambaran'ny tompo amin'ny Apokalipsy hoe hitako ny fahantrisanao ka rehefa manan-karena ianao to mahantra amin'ny endrika ivelany ianao kanefa manan-karem-pahasoavana ka ilazan'ny tompo aminao hoe ampoanao fahasoavako ao amin'izany fahasoavan'Andriamanitra zany dia miboiboika ny ara-panasy izay ilainao amin'izao tontolo izao sy amin'izao fiainan'izao sambatsika fa tsy naman'izao tontolo izao sika ka rehefa tapitra ny vitan'ny saina ny vitan'ny vola dia tapitra hatreo fa ny antsika amin'ny fotoana zay heverina ho tsy tafavoaka intsony laza matahotra fa misy ilay Jesosy tianao zay tsy maintsy amahaolana anao io no atao hoe vavaka marina vavaka tariny ny fanan'Andriamanitra ary atao amin'ny finoana Jakoba toko voalohany andiny fahenany mamaritra izany ny vavaka atao amin'ny finoana dia tena enao an'Andriamanitra io no atao hoe vavaka marina ary ny zava-panahy no angatahana voalohany fanahy masiny zany faindren'i Kristy zany ny finoana velony zany ary ny fahamasinany zany reo alohanao angataha voalohany dia anamponao ny zavatra rehetra fa famadiky ny olony zany fa ny ilaiko amin'izao fiainan'izao aloha ary tsy misy fangatahana zava-panahy misy ara hatramin'ny farany ary tsy vitan'izany fa koa hatramin'ny voalohany ny fangatahana ny vadiko ny zanako ny rahavaviko dia amen ko amen vavaka isin'i Jesosy eto raha ny Matthieu toko fahadimy andiny faefatra amby efapolo dia mazava tsara hoe tsy ava ny fahavalinao ary ny vavao an'izay manenjika anao impiry ianao ny vavaka ho an'ny manenjika sy mankalanao sara vao mahita anazy dia molotra aloha ny lava voalohany tratran'izany ny maro fa ianao sy katy azoko antoka fa tsisy manao izany fa tena mivavaka tokoa na iza fahavalinao tahaka an' Jesosy teo ambony azy fizariana rehefa nandefina azy ny miaramila ka nisy rano voaka teo amin'ny lany voany dia inona ny navalin'i Jesosy zany raha eo mamelany elony fa tsy fantan'izay atao vavaka ho an'ny mamono azy mba hanany ny famelan-keloka sy fiainana oviana re ah Jesosy mba hanana an'izany fanahy masinao meo azy zany fiainam-bavaka ho ty hatramin'ny fahavalo zany nahoana noho tsy mivaly ny vavaka inona ny antony tsy mampivaly ny vavaka io ndray zao no fanontaniana ny ray aloha dia mbola tsy tonga ny fotoana ny vavaka dia misy telo ny valiny eny tsia andraso fa mbola tsy tonga ny fotoana ny eny dia fantatr'Andriamanitra fa ilanao zao izy ka raha tsy mangataka azy ianao dia omeny zany fantatry ny rainareo na dia tsy mangataka azy ianareo fa tokony ho anareo zany ka rehefa dia mangataha ihany ny faharoa tsia ny andraso kely dia tsy mbola tonga ny fotoana omeny anao ihany fa miandry afaka ray taona telo volana herinandro mahareta amin'inona hoy Jesosy raha izay mitranga mahareta amin'ny fivavahana
mivavaha mandrakariva aza misatra ary ny tsia dia mazava ny teny soratra masina inona no andavan'Andriamanitra ny fangatana raha atao direkta na mivantana dia hoe tsy mahasoanao dia tsy mena na tena nasaina fanahy zay tahaka ny zanako mangatraka sidra omenao sa tsy menao tsy menao tahaka izany Andriamanitra rehefa tsy mahasoanao dia tsy mena faharoa ny heloka ny fahotana no mampisaraka tsy mihaino ny fangatan'Andriamanitra Isaia 7:24 dia ny helokareo sy ny fahotanareo no efatra mampisaraka amin'Andriamanitra reo dia mahatonga ny tavan'Andriamanitra hiafina aminareo tsy mamaly ny fangatanareo no zany an'izay mivavaka dia tsy maintsy mibebaka sy mifona aloha mba voavela ny heloka ary ivaly ny mivavaka tsy mivaly ve fisalasalana hoy Jakoba toko voalohany andiny fahenina raha misy miahanana dia aza manampo azy zavatra amin'ny tompo misy salasala ty moa zao ainy Jesosy sasy any angamba mety efa tsy hainy ity aza feranao fa izany nataon'ny Maria efa maimbo efa fahatsara izay hoy Jesosy raha mino ianao dia hitanao voninahitra na dia ny impossible sy nefa maimbo aza feranao ny asan'Andriamanitra fa inona kosa no vahaolana amin'izany fisakanana valim-bavaka zany tantara faharoa toko fafitany 720 no mamaly azy raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy haneritena hivavaka sady hitady ny tavako ary hiala amin'ny rasy fanao dia haninona ho Jehova hiaino any ny tany tsy hakala sitrana ny tany mibebaka aloha mifona aloha miala amin'ny rasy fanao aloha dia misokatra ho anao ny lanitra zao toetra amin'izany ao Jehova asy voako varavaran'ny lanitra anzako hitahenao anareo sambatra isika ry havana nahoana tsy fohy ny fahotany nahoana tsy fohy ny toetra hafa rasy maloto izay misakana n'Andriamanitra tsy hiditra hiasa amin'ny fiainanao io no angatahan'ny tompo ry havana amponao ny fahasoavany rehefa voavela heloka ianao dia sokafana midanadanao anao ny lanitra androsany fitahena sy fahasoavana ary ambonin'izay avianareo lay nytahiny raiko mandova fiainana mandrakizay zay voavoatra ho anareo voninahitra an'Andriamanitra rasy zanakary fanahy masina zay fazy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay vavaka isika misaotra Jesosy mampianatra anay hivavaka hiaina amin'ny fiainam-bavaka hiaina amin'ny fiainam-pibebahana isan'andro fa izany no anananay firaisana aminao toy ny rivotra fonay zany vavaka zany ka dia misaotra tompo noho izy zany dia meo anay fanahy masina meo anay ny fahendrenao Kristy meo anay ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao azaonay matoky anao amin'ny andronay rehetra misaotra tompo amen raha soa ny fitahena ho amin'ny rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fimbonana fanahy masina hatramin'izao ko mandrakizay amen